Le gn'asako amy ty fiaignako zany le mba hiova ty fiaignako sady mba hahita raha soa, ho salama, mba ho salama miharo ty keleiako rey toa, le mba ho afaky baka akagny ary fanjakana eo mba hitondra raha soa fa tsy handeha avao amy ty amantika agnatimo atoy. Ah, nao hoe fagniriako hoe amiko manokany zany hoe manahaky zaho zany le mba hanao fianarany hoe mba handeha hianatsy amy université zany. Mivavaka ty fiaiko raho mba ho afaky CEP amin'ny 2018 io. Tany zany tadiaviko revy lava. Maro ty raha lignisako amany. Raha lignisako ama'e, somary lavalava ty rehako toy. Raha lignisako ama'e, ty anako valo. O anako valo io mianatsy aby. De tampitsy ty 2017 toy hiditsy 2018 io, mitampy iareo aby toy, nianatsy aby iareo. Le igny anie mba iriko ho mitovy amy fahatampera toy avao koa to ty tsena iareo 2018 io hotohiza fianara. Zay ty raha iriko voalohany. Ankabeza moa tsy voatafatasana saiko fa efa moa ty raha irian-tegnany mandritsy taogna, mandritsy masoandro, mandritsy vola. Mba ho vokatsy zany ty famboleako, le ho teraky ze raha mba nanagnako, mba ho avy oragna mba hahavokarako famboleagna teako. Raha lignasiko amy 2018 avy toy, mba ho afaky, mba ho salama tsy harary. Ty fagniriako amy taona 2018 zany de mba ho afaky. Raha vetsevetseko zany, mba ho avy zany oragna io fa zaho hivagnona famboleagna mba hitohy ty fiavy etoy, hivagnona sy katrako viniliko 100 kapoaka zay. Ny zavatra andrasako amin'ny taona vaovao 2018, mitovitovy amin'ny olona rehetra ihany angamba ny resaka hoe mihatsara kokoa ny fiainana, mihatsara raha ampitahaina amin'izao fiainana diavina izao a. Dia izay no irariana, mba ho tsaratsara kokoa, dia manana fahasalamana foana ihany koa, dia ho tratra ny 2019 indray. Ny zavatra tena andrasako amin'ny taona vaovao moa zany, mazava ho azy, mitovy amin'ny andro rehetra ihany, miandrandra fahombiazana. Tafiditra ao anatin'izay ihany koa ny resaka fiovan'ny toetra, izay toetra mety hoe na fotoanan'ny hafa na fotoanan'ny tenako tamin'ny taona lasa iny mba tiako hovaina zany. Mazagna loatra ny fiainana tamin'ny taogno ty ka sao de mbo sarasara koa amin'ny taogno 2018, mirary anazy mba ho sarasara kokoa, mirary aigna mba ho salama. Ny andrasako amin'ny taona 2018 ty dia efa afako cinquième. Ny andrasako amin'ity taona 2018 ity dia mba ahafahako hipasse septième. Amy vola mamboatra trano, mba mangirana aty trandrony tsatsy, dia mba tsaratsara fiainana. Avy eo koa dia mirary fety sambatra ho an'olo jiaby mba ho tratran'ny taom-baovao 2018. Raha andrasako amin'ny taona 2018 zegny, mbô tiako handrôrogno vidim-piainana, avake mbô vita tsara fifidianana. Faly miarahaba antsika jiaby mpagnaraka fandaharana Madimaso, na amin'ny télé io na amin'ny Facebook. Ny raha andrasiko zany amin'ny taogno ty, de madame nahy zany ho teraka soamantsara, ho lavitry ny loza izy, ary ny zaza koa moa ho tombo taizaigny. Faharoa koa zany, mahakasiky ny firenena, de mba ho vita tsara amin'ny tokony ho izy zany fifidianana, tsy ho hisy krizy, tsy ho hisy korontagna, ary mbô hiariny koa ny toekaregnan'i Madagasikara. Fahatelo zany, mbô mieritreritra hoe handrorogno hely ny vidim-piainana zany amin'ny taogno avy io. Zay zany no tegna hoe ampiasanay. Hozy ny tenin'olo araiky zay hoe rarigny zany amin'ny 2018 Madagasikara hitovy amin'ny Amerika. Madimasy, teninao, tenintsika.